Alaina ohatra ka PPSA hafa ny vandry marary e! I namany i Deba fosiny e! Serinay ihany e! Miangavy anao eto fa hiakatra eto fa anao omena an'ilay moto. Izy ny APPSA niasa indrindra dia omena anazy ny moto. Asio teny kely ary. Isaorako ny Andriamanitra fa tsy nampoiziko fagnenjehana. Misaotra betsaka tompoko. Mankasitraka ray aman-dreny. De zao a, i moto-nao a de ary aminaha ao fa tsy nandao aty, inegna zao alay saiky sy lasana ingatatse. Anao raha mialoalo mananjara, atolotra anay anao am fomba manetriketrika. Ilay moto ka rehefa tonga Mananjary dia magnansova. Mankasitraka tompoko. Adjasy bitsiky, mboary tsara sy ndao lavo. Fa mahay équilibre kely mihitsy ka. Andao ary. Izy dia APPSA avy ao Ambohiniongany Maroala. Zay a. Avy ao Ambohiniongany Maroala no misy azy ary tena isan'ny hitanay maso fa tena nitety ny fokontany rehetra tao agnatin'ny kaominina niadidiany nanentana olo hifidy aza. Koa dia mankasitraka, mankatelina anazy isika. Ny tiako ambara magnaraka an'izay a, dia zao. Afaka ny any ny ambokiko e ry vahoakan'i Vohilava. Tsy anagnanareo bôgna koa iaho. Tsy anagnanareo bôgna koa ny aho ihany fa i vita roe ny lac Djefotaka. Makasika ny lalana io a, dia zao ny ataonsika. Hitako le lalana mandeha amintsika aty fa miha dégradé. Zany hoe miha simba, miha simba, miha maratra, miha maratra. Akory ny zava-misy fa raha io lalana io dia lalam-pirenena, izany hoe andraikitry ny ministeran'ny travaux publics no manao an'io. Azontsika izay a? Kanefa raha ny fahafantarako azy dia noho i député Haja sy magneky hitrandrahana volamena amin'ity tanànan'i Vohilava ty. Io ny atao antsika. Ka ito anao Andriamatoa Filoha Siteny. Ataoko angamba omaly voaraiko ny sary avy agny aminao hoe ah mafy sazy amenao anah ty. Io ny raha misy aminay aty lalana 24 kilometatra io. Mbola ho izy koa ny région hoe engin ato misy fa manaova sy tambatambatra nareo mpivarotra dia hividianana carburant ampandehanana ny engin hagnamboatra ny lalan'i Vohilava zany hoe iza naverina aty aminay vahoaka tokony mba handigny tamberina andraikitra amin'ilay fanjakana Dia averina aminay indray koa ny hamoaka vola am-paosy hividianana gasoil hampandehanana ny engin. Ataoko kosa angamba mba tsy rariny izany. Ka ny hafatrako amin'ny fitondram-panjakana dia izao, amboary lalan'i Vohilava fa mijaly izahay aty. Mbola vahoaka malagasy ve izahay Vohilava aty amin'ny fieritreretanareo azy? Raha tany mbola firenena misy fanjakana ity ka tsy fanjakana mangatokatoka, azonareo ny mangatokatoka zany? Sy manambola. Raha manambola marina io fanjakana io, raha mba manambola, satria matetika zay miteny hoe tsy manambola anie io fanjakana io e, de mifaky zareo, ka raha manambola reo, amboary lalana ity. Zay ihany. Aoka Vohilava no hagnafaizana any vahoakan'i Vohilava. Tsy azo ekena zany. Ny volamenanay dia napetraka sy namboarin'Andriamanitra ho ao ambanin'ny taninay. Efa nisy mpitrandraka teto, Andriamatoa Filoha Siteny, fa niroasinay. Akory ny hatairana, avy nandroaka sinoa izahay, ampiditra karana koa madame le maire, vaky ary! Siny akaiko! Lasa karana, niditra karana hafa koa. Mbola tsy nekenay teto tamin'izany andro izany masera zany. Ity commune Vohilava ity dia tany manan-karena an-kibon'ny tany. Fa kosa ataovy mazava ny fifagnarahana fa sy nareo mangala dia mipisika. Mba raha angatahinay amin'ny fitondram-panjakana Igny lalana igny anie manomboka ary am fara manomboka croisement Ansetosika ka mandrapatonga eo am faran'ny goudron, lalam-pirenena faha 24 T. Zany hoe tamin'ny andron'ny première république igny namboarina tonga teo Vohilava dia tehaka teo. Efa kely sisa voasiana tody, nandalo deuxième république, troisième république jusqu'à quatrième république. Ka mba miangavy an'ny fitondram-panjakana Miangavy an'i Filoha Rajoelina, tena mijaly ny mponina aty Avohilava. Mijaly izahay aty Avohilava satria na ny artiste tonga aty aza dia nandeha camion six six. Fantatry ny fitondra fanjakana tsara zany mampiasa camion six six zany. I Président Siteny no tonga aty nandeha tongotra. Ligne 11. Ka mba miangavy re, raha mbola misy afaka mihaino amin'ny fanjakana malagasy ao, amboary lalan'i Vohilava. Rehefa tsy ho amboarina io ah, aha, ô zalahy e. Sao mba tokony ho valianareo amin'izay fanontaniana ela be zay, mialà zalahy rehefa tsy mahavita raha. Miangavy ny fitondram-panjakana aho mba handray fepetra ao anatin'ny fotoana fohy na dia atao hoe travaux d'urgence ho aty Avohilava fa tena tsy fanao ianao ny lalana mandeha amin'ity kaominina Mandrosobe ity. Avelako eo ny amin'igny fa ataoko angamba tsy androany no amin'ilay ohabolan'ny senatera Tavorona niany areo ka sy dijena niany aby e. Ao an. Ka efa mey tavy e. Dia nagnano ny arrosage sika. Koa dia misaotra anareo vahoakan'i Vohilava. Mankasitraka anareo vahoakan'i Vohilava. Manantegna anareo fa mbola hifagnome tagnana aminaha. Mandritra ny dimy taona satria vao volan-draika ny anjila. Mbola misy 59 volana. Misaotra anareo, misaotra satria fantako fa mora ny nagnano an'ity raha natao tao Mananjary. Mora ny nagnano an'ity raha natao tao Ansenavolo. Fa saingy ah ty zalahy tiako fa ty misy olona ankaty anah. Mankasitraka anareo ry vahoakan'i Vohilava, mankatelina anareo. Samia ho tahian'Andriamanitra isika mianakavy. Mankasitraka tompoko. Mitevaka isika amin'izany kabary izay mampihesim-po ary mahavelombelom-panantenana izany fa dia io.